Ny teny hovakiantsika amin'ity anio ity dia ho hitantsika izany ao amin'ny Isaia toko faha-efapolo raisintsika amin'ny andininy faha-enina amby roapolo hatsahatra amin'ny andininy faha raika amby telopolo. Vaky teny faharoa dia ho hitantsika ao amin'ny filazantsarany Marika toko voalohany raisina amin'ny andininy telo amby roapolo ka hatramin'ny fahavalo amby roapolo. Ary ny vaky teny fahatelo dia ho hitantsika izany ao amin'ny bokin'ny Korintianina voalohany toko faha-enina ambin'ny folo raisina amin'ny andininy fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny andininy fahatelo amby roapolo. Mialohan'izany nefa dia mbola hirivavaka tsika tompoko. Andriamanitra iray misaotra anao izahay nomena an'izao fotoana izao ary ankehitriny izay raha iaino sy handre ny teninao Andriamanitra dia ianao ny angatahany ny fanahinao masina. Ny toron'ny teny dia fitaovana maranitra eo ampelantananao. Ary izay rehetra vahoakan'Andriamanitra handre ny teninao amin'ity anio ity dia hiasan'ny fanahinao masina izy. Dia apetraka eo ampelantananao ary izany vavaka izany misaotra raha amen. Vaky teny voalohany Isaia toko faha-efapolo raisintsika amin'ny andininy faha-enina amby roapolo hatsahatra amin'ny andininy faha raika amby telopolo. Rehefa hitantsika dia ho vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo fa azy ny teny. Asandrato ny masonareo ka mijere. Iza no nahary ireny? Izy no namoaka ny antokony araka ny isany sy miantso azy rehetra amin'ny anarany avy noho ny haben'ny fahatanjahany sy ny heriny tsy toa. Ka tsy misy diso ireny na dia iray akory aza. Nahoana no miteny ianao ry Jakoba ary milaza ianao ry Israely hoe miafina tsy hitan'i Jehovah ny lalako ary mielona tsy hitan'Andriamanitra ny rariny tokony ho ahy. Tsy fantatrareo va? Tsy efa harenareo va fa Andriamanitra mandrakizay Jehovah izay namorona ny faran'ny tany? Tsy mba mety ho reraka na sasatra izy, tsy takatry ny saina ny fahalalany. Mampatanjaka ny reraka izy ary izay kely hery dia omeny hery be. Na dia ny tanora fanahy azy dia ho reraka sy ho sasatra, ary na dia ny zatovo aza dia mety ho tafitohina mafy, fa izay miandry an'i Jehovah dia mandroso hery kosa. Elatra no hiakarany tahaka ny voromahery, hiazakazaka izy nefa tsy ho sasatra, andeha izy nefa tsy ho reraka. Amen. Hotoizantsika ny famakian-teny. Izany dia hitantsika ao amin'ny Marika toko voalohany andininy fahatelo amby roapolo ka hatramin'ny fahavalo amby roapolo amin'ny anaran'i Kristy. Ary niaraka tamin'izay dia nisy olona teo amin'ny sinagogany izay azony fanahy maloto. Ary niantso mafy raha lehilahy ka nanao hoe moa mifaninona koa izay sy ianao ry Jesosy avy amin'ny Nazareta? Avy andringana anay va ianao? Fantatro ilay masin'Andriamanitra ianao. Ary Jesosy niteny mafy azy ka nanao hoe manginy ianao ka mivoha aminy. Ary ny fanahy maloto nampifanintsintina ny tenan'ilay marary dia niantso tamin'ny feo mahery ka niala taminy. Dia gaga ny olona rehetra ka nifanontany hoe manao ahoana ry izao zavatra izao? Fampianarana vaovao misy fahefana izao.
fa ny fanahy maloto aza no didiny ka dia manaiky azy, ary nilaza ny Daniely niaraka tamin'izay teny tontolo eny tamin'ny tany rehetra eran'ny Galilea. Amen. Dia ho faranantsika ny vakiteny izay hitantsika ao amin'ny Korintianina 10:20 atomboka amin'ny 17 ka hatramin'ny 17. Rehefa hita izany dia vakitsika amin'ny anaran'ny Tompo. Miambeny ianareo tomoera tsara amin'ny finoana, aoka hitombanday mahereza. Izay rehetra ataonareo dia ataovy amin'ny fitiavana. Fantatrareo ny akonan'ny Stefanasy, fa voaloam-bokatry ny Akaia izy, sady efa nanolo tena ho amin'ny fanompoana ny olona masina, dia mangataka aminareo aho ry rahalahy mba hanaiky tsara ny olona tahaka ireny sy izay rehetra miara-miasa sy ny kely aina koa ianareo. Faly aho noho ny fiavian'ny Stefanasy sy Fortunato ary akaiko, fa ireo no naefa ny tsy vitanareo, fa namelombelona ny fanahiko sy ny anareo koa izy, ka mba ekeo ny tahaka ireny. Manao velomanareo ny fiangonana ty Asia. Manao velomanareo indrindra ao amin'ny Tompo Akoila sy Prisila mba amin'ny fiangonana izay ao an-tranony. Manao velomanareo ny rahalahy rehetra. Mifanaova veloma amin'ny fanorohana masina. Ny tanako izao Paoly no anaovako veloma. Raha misy tsy tian'ny Tompo, aoka ho voaozina izy. Maranata. Ho aminareo anie ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao fahamarinana. Amen. Aminareo ny riavana malala, ny fahasoavana mampiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Faherezana amin'ny fanompoana. Mahery lalandava amin'ny asa fanompoana ny mpino, satria vatsiny Jehova hery ka mavitrika isika. Tsy mila miankina amin'ny sampitsonitsika, satria tsy mahavonjy sady tsinotsinona izy. Jesosy Kristy no hery sy fahendren'Andriamanitra, ka mampangina ny fanahy ratsy rehetra, ny fanahy maloto rehetra, izay mampitabataba ka tsy ahafahana manompo azy. Atombotsika amin'ny fanazavana ny Isaia mpaminany 7 zany riavana malala. Vatsiny Jehova hery ka mavitrika ny mpanompony izay manaiky ho vatsiny hery. Ny tantara anatin'ny zanak'Israely Israely feno ny fanompoan-tsampiny nolazaina eto amin'ny Isaia 7 ka hatramin'ny 7. Izany hoe tena fahavalo ratsy ny sampy, ary ny vokatra zany dia mampidi-doza, mahaosa, mahavery, tsy mahavonjy, ka aoka ialana izany. Fa ny vaovao mahafaly kosa dia Jehova, izany hoe Tompo, izy zay hatrizay draika ao mandrakizay, tsy toa mana ny hery rehetra
ana fahefana rehetra tsy misy toazy manerina zao tontolo zao ary mandrakizay tsy manapahataperana. Masina izy miavaka amin'ny rehetra, avo indrindra, andriana manitra, andriana nahary, lehibe, mamirapiratra, be voninahitra, zanahary na andriana nahary, zany hoe loharanon'ny hery, loharanon'ny fahalalana ary loharanon'ny fiaina rehetra. Izy manana fiainao azy fa tsy mandray fiainana na amin'iza na amin'iza. Isaia 7:20-5:20, Salamo 7:1-5. Noho izany zava-poana tsinontsirona avokoa ny voary rehetra, zava-poana tsinontsirona avokoa ny fiaina rehetra. Ary ny olona kosa natrehany araka ny Isaia 7:2-20 sy Genesisy 2:2. Ny olona kosa natrehany dia toy ny ahatra ihany. Isaia 7:4-9. Toy ny ahatra ihany ny olona ka ho levona fa tsinotsinona. Koa ampitoviana maniza na ampanahafina amin'ny endrikinina moa Andriamanitra tsy misy toazy. Ny teniny atao hoe Kristy, tenin'Andriamanitra tonga nofo, ny teniny no nahariany izao rehetra izao avy amin'ny tsy misy. Ny lanitra, ny tany, ny kintana, sy ny sisa. Mahita ny zavatra rehetra izy, manerina zao tontolo zao izy, mana ny hery ilaintsika izy, raha sendra reraka na sasatra na vizany sika eo fanompoana azy. Fa noho izany atao eny tsondray ary ny sampy tsisy lana azy, zava-poana tsinotsinona. Ary vao maika mahafinaritra rehefa malala fio Andriamanitra mana ny hery rehetra io, dia mampita ny heriny, mamatsy ny heriny amintsika izay miankina aminy izy, mba hahatonga antsika hiakatra avo ka azoto hanompo azy, havitrika hanompo azy ary manompo azy amin'ny fifaliana sy amin'ny fitiavana. Isaia 7:9-20. Mitoetra betsaka ao anatintsika ny tenin'i Kristy, ilay hery sy fahendrena omeny antsika, izany hoe mofom-panahy, mofinaina, tahiry, vantso antsika. Raha mitoetra betsaka ao anatintsika ny tenin'i Kristy, vokatr'izany dia tsy ho reraka tsika, tsy ho sasatsika, tsy ho kivitsika, fa hafana fo toa ny Paoly amin'ny fanompoanan'ny Tompo. Korintianina 2:1-2 Asan-draha ato ary masontsika rehefa malala ka dinio ny lanitra, ny kintana ary ranontany fotsiny izay miodikodina amin'ny 420 ora ary mandeha ao anatin'ny indray andro 2 kilometра, anankiray amin'ny kintana manidina eny amin'ny lanitra zany. Gaga isika, akory ny angezan'Andriamanitra, hitany avokoa ny alehantsika, ampiasainy hahasoantsika ny zavatra rehetra, vokany ko aza ampiataraina eo amin'ny asa fanompoana. Fa mahavitry manompo azy foana, fa vatsiany hery isika, vatsiany saintsika, vatsiany fahendrenitsika, vatsiany fahalalantsika, vatsiany zavatra herytsika. Manankaream-pahasoavana izy, azo itokoina izy, mahereza, ho toy ny tanjaky ny tanora ny heritsika, ka hiakatra, andeha aingana hanompo azy amin'ny fitiavana isika, ka tsy atsarosaritra na reraka, fa vatsiany hery be dia be, ka mavitrika manompo an'i Jehovah amin'ny fifaliana. Ry havana malala, andeha isika hiroso ny fanazavana filazantsara marika 1. Kristy no hery sy fahendrena ka mampangina fanahy ratsy rehetra, ny fahalamaloto rehetra, mba hahafahantsika manompo azy amin'ny fifaliana sy amin'ny fitiavana. Filazantsara, izany hoe vaovao mahafaly, izany hoe aseho fa tsara Kristy Jesoa, be fitiavana izy, be famindrampo izy, be fahendrena izy, be voninahitra izy, ary be hery izy, sy ny sisa. Tonga tao Kapernaum Jesoa,
avy hatrany niaraka tamin'izay niditra tao amin'ny sinagoga izy niaraka tamin'ny mpianany ny hoe niaraka tamin'izay miverina indraiky ambin'ny folo amin'ity marika toko voalohany ity dia milaza amintsika fa marisika tsara Kristy ilay mpanompo tonga lafatra mahery mavitrika mazoto amin'ny fanatotosana ny zara fanompony ny andraikiny ka ho halaintsika tahaka koa ary tia koa mba samy harisika amin'ny fanomponan'ny tompo havitrika amin'ny fanomponan'ny tompo hazoto amin'ny fanompona ary ahery amin'ny fanomponan'ny tompo mazoto fahaza malaina ary ao ka hafana fo amin'ny fanomponan'ny tompo Romana toko 12 andininy 2:12 napiana tao amin'ny sinagoga Jesosy variana ny olona talanjona ny olona gaga ny olona nieno azy fa nahery vaika izy vokany nahazo hery koa sy nahazo fahendrena izay nino azy iaino ary ny tenin'i Kristy ka ny vokan'izany amintsika dia ahazo herintsika izany hoe tsy ho reraka tsika tsy ho vizantsika tsy ho sasatsika amin'ny fanompona izay ataontsika ny tompo no tenenin'i Kristy voaka ny fanahy ratsy le fanahy maloto tao amin'ny mpiangony iray izay nitavataba nanao Belazao riavana malala tsy maintsy esorina ny fanahy maloto tafiditra ao am-piangonana toy ny sampy izany anarina mafy mba hangina izy mampisaraka sy mampiady maso ny devoly malemy amin'ny asa fanompona izay mihemy feo soa ihany ravina malala fa hery lehibe anotsoeran'ny devoly i Kristy ka hitalanjonan'ny olona dia ny ely erany galy rehetra ny lazany miseho ny fahefany miantso mpanompo izy mampianatra izy mampahabe maso mamoaka deminy izy mahery izy avy malala ka mila miankina aminy sika mila matoky azy sika any vokatr'izany dia miala ny fanahy ratsy rehetra sitrana ny areti-panahy rehetra satana mpamitaka mahay nefa miasa manangana fitiavana ny fahefan'i Kristy ka raha miankina aminy sika vokany dia vosa ny fitahiana hahazo hery sika hanompoana azy amin'ny fifaliana satana manafika ny eo am-piangonana ka mampitabataba sy mampiady vokatr'izany dia tsy afaka manompo amin'ny fifaliana ny mpino fesiny devoly ko mitandrema mba sy ho be resaka isika aoka ny tenin'ny vavako sy ny fisainan'ny foko samy ankasitrahany eo masonao Jehovah Salamo 7:10 andininy 7:10 mampangina ny resabe ny kizaka ny tenin'i Kristy igagana ny herin'ny fampianarany atoero betsaka ao anatintsika ny teniny vokatr'izany dia hiala ny fanahy ratsy rehetra havitrika amin'ny fanompony sika ho tanteraka amin'ny voaditsika manao hoe ny herin'Andriamanitra no ankinanay ary ny herin'ny rery ihany manompo azy amin'ny fifaliana riavana malala ho famarana ry avy malala dia inona avy moa ny vokatry ny tenin'Andriamanitra eo amintsika mpanompony matoky sika fa momba tsika Jehovah amin'ny toe-javatsarotra rehetra mamerona atsika izy mamatsy hery atsika izy manome aina antsika izy ka mahery sika eo amin'ny fanompona azy tsy mila miankina amin'ny hery hafa sontsika tsy mila miankina amin'ny samby sontsika fa zava-poana sy tsinotsinona ireny misy haino ny tenin'Andriamanitra tsika mandray ny tenin'Andriamanitra tsika mivelona amin'ny tenin'Andriamanitra tsika dia tsy izany fa ilay Kristy herin'Andriamanitra sy fahendren'Andriamanitra nomeny antsika rehefa izany eny amin'ny vokany miala ny fanahy ratsy rehetra miala ny fanahy maloto rehetra ao anatintsika ka maheritsika amin'ny fanomponan'ny tompo sady mifankaty sady faly amin'ny fanomponan'ny tompo foana avy hatrany ny kizaka sy ny Belazao rehetra sy ny resabe fa mandroso amin'ny toetra tsara isika mpanompony mifankaty ka vonona amin'ny asa tsara rehetra engany samy hazo hery avy amin'ny sika rehetra ka havitrika amin'ny fanomponan'ny tompo harisika amin'ny fanomponan'ny tompo hana herim-po amin'ny fanomponan'ny tompo
ary azotolandava hanompony tombontsika ataontsika amin'ny fitiavana ataontsika amin'ny fifaliana izany mba mivoninahitry ny anarany rery ihany tomero amin'ny Kristy avana malala ilay hany teny velony mampahery sy mampahindra antsika amin'ny fanompoana azy eo amin'ny toe-javatra sarotra rehetra Kristy ihany no hany vatsy hery ho an'ny mpanompo reraka sy ny mpanompo sasatra mahereza amin'ny fanompoana ny tompo ry avana malala rehetra mantoany Jehovah amin'ny fifaliana makanesina hatreny amin'ny fiobiana ho aminareo ny fiadanan'i Kristy sy ny fahasoavany. Halleluia. Amen. Jesosy ao ny nanazanao anay fotoana nazonany aino ny teninao dia ny teninao izay letrina taminay dia tsinona akory fa vaty tahendrena vaty avy aminao no nazahoanay manao ny asa vaty avy aminao nazahoanay fahendrena vaty avy aminao ny fahalalana vaty avy aminao ny fanahy masina dia vatsinao izany zay dia manana hery azahoana miasa amin'ny fifaliana dia azahoana miasa amin'ny fitiavana dia azahoana miasa koa amin'ny filibiana dia misaotra indrindra fa naheno an'izany fampianarana izany zahay izay mpanomponao teo dia makasitraka anao zay ry tompo fa nahazo hery tokoa tamin'izany vatsy hery nomenao anay izany androany dia mivavaka aminao koa zahay ho an'ireo ho an'ny fiangonana ao ny mpitandrina ao ny le olona ao ny dekona ao ny CA ao ny birao sampana ray manontolo mba eo amin'ireo zany vatsy hery avy aminao zany izy mba azahoany fahendrena sy fahalalana mba azahoana miasa amin'ny fifaliana miasa amin'ny fitiavana miasa amin'ny fiediana dia mivavaka aminao koa zahay ho an'ireo marary rehetra izay marary dia dabena aretina tsy azonay tinonona fa fantatao daholo reny dia sitranonao izy ampahereza izy indany mba hoerofana sitranana ny fanafodiny dokotera dia mivavaka aminao koa zahay ho amin'ny firenenay fantatao tsara ny momba ny firenenay zay tsy tantara aminao fa fantatrao momba ny mpitondranay tsirairay avy dia neo zany vatsy hery avy aminao zany izy mba azahoany mitondra ny firenena amin'ny fahendrena sy ny fahalalana sy ny fanahy masina avy aminao mba azahoany vahoaka hiadana dia makasitraka sy makatelonanao zay tsy feno mivavaka dia kambanay amin'ilay vavaka feno sady tsara dia nampianarinao anay rehetra manao hoe rainay izay an-danitra dia masinana ny anaranao mitonga ny amin'ny fanjakanao atao any sitraponao mety an-tany ho tahaka ny any an-danitra omeo anay an'iny hanina sahaza ho aninay ary mamelany herokay tahaka ny namelanay izay niheroka taminay ary aiza mitondra anay amin'ny fakapanahy manafahanay amin'ny raty anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Hallelujah.
Falonco.